Amen. Créa confinement zao, mandefa le sentiment enao, manao azo lasa chanson zao, tononkirany Meo Rafaly. Dodododo izao mialandainy panel tsao, fananina salany atao desodesona le vaovao. Enao vao miditra Facebook de misalasala sy tsy matoky, tsy fantatra tsony zay tena marina, sarona ny lainga, saropatarina, mpanao politika mifanaratsy zahay confiné nefa lanivatsy nareo, mbola marina manelitsao corona so everino kilalao anao, talao aminao zay raha fanjakana, miangavy aminao ampanajana, lazalazao izay tena izy, laingalainga neka tsy avakirizy aha. Tan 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 taraniri. Amen communication. Créa confinement mengam feeling nao ka ho ataonay swing zao. Tononkirany Ferdinand Alinar sy lavakely enoy ary Jalove zay tena voalaza no aparitaka atao malaza, fa tsy hoe afa nolazainy rabe de hitarina atao zay malavabe. Faharoa lay fitiavana zay ho ana TFP de valeroa efa misaute lelelelele le vaovao tsy marina foronina be, nefy zavatra diso le atikile. Aoka isika mba hanadiady tsara alohan'ny moka vaovao, fa tsy faly ny zarazara ny vaovao mety zay tsao, indrindra tsika olo-tsotra mampiasa amy Facebook rehetra. Raha tsy voafehitsika ny tambazotra de ho avonga polisy handray ny fepetra. Tononkirany Mikael Ranom ho famitinana ny aretina sy ny fahasahiranana miavosy, nefa ny filazam-baovao mbola misy misotasota ny lesoka efa nisako ao lesona ho afara, de ny mariny masona fa ny lainga retsy tsara, de ny mariny masona fa ny lainga retsy tsara, de ny mariny masona fa ny lainga retsy tsara.